Voalohany malôha magnano mbala tsara antsika jiaby zay magnaraka page-na Alpha, somary taitra hely moa nareo satria surprise kely misy le bandy namagna ty, le zandrikely hitantsika malaza be Facebook ato, de izy moa izy ankilanakahy io satria nanaitry fo be zegny izy satria mahay izy ary hita fa tegna mahafinaritra zegny le zavatra ataony ke tsy ino zegny le tiako atongavagna eto mba hanotanitany kely ny mombamomba anle zandrikely satria maro zegny ny olo mba managna moyen te hagnampy azy de eto zany atsika maharegny ny mombamomba anazy. Izy tompony moa zegny ambelako magnazava satria za zegny olona mba mitady anazy satria mba nahafinaritra anahy zany nahita an'izy mahay be amy resaka hira, tsara timbre feo izy, de aleo zany izy mihitsy zany no anontoniana de mamaly ny mombamomba azy. Zandrikely zegny moa, iza no tegna agnaranao? Ratovoson Lahatsa Tafita Joany. Avereno indray mandeha fa tsy henon-dry zareo. Ratovoson Lahatra Tafita Joany. Ratovoson Lahatra. Ratovoson Lahatra de iza? Tafita Joany. Iza? Tafita Joany. Tafita Joany. Zany ny anarany, de firy taona zandry? 12. 12 taona. De anao manko nisy bandy anankiray nanao vidéo-nao de hitan'olona amy Facebook marobe ny manao commentaire, de nanao publication iny koa za tato, de miboaka be ny manao commentaire hoe mahafinaritra zandrikely, tena hoe olona tokony ampiana, azo ampiana tsara. De raha ohatra zany zandry a misy olona manana katao de hanampy an'lah amina resaka hira hoe hoentina studio, de mety aminao sa ahoana ny hevitrao? Mety. De tsy mampanahirana amin'ny radin'lah hoe amy ray aman-drenin'lah hoe misy olona hanampy an'lah de hitondra an'lah studio ohatrohatran'izany, tsisy olana amin-dry zareo? Regnintsika jiaby zegny e, ho an'izay managna atao afaka magnampy an'le zandrikely satria moa izy hitantsika tegna mahafinaritra, de 12 taogno izy, de anao zany misy fotoana zany anareo tena mandeha mifindrafindra toerana maro manaraka antsena regny manao an'le hira sa ahoana? Misy fotoana. Presque isan'andro mihitsy zany anareo mandeha? De iza zany le bandy anankiray namanao mitendry gitara igny? Zokinay. Zokinareo zany izy iny? Zegny izy e, regninareo jiaby moa raha nambaran'ny zandry teo igny, tsy magnino tsy mampanino ozy izy amy ray aman-dreniny, tsy olagna ho an'izay afaka hagnampy azy satria moa izy bandy kely hitantsika zany situation misy azy, de ho an'izay managna atao afaka magnampy azy, afaka magnano zay tokony atao e, de magnarakaraka zegny ohatry za malôha zandry jaly nitady anao, tegna hoe nijaly mihitsy, tegna natao asa mihitsy nandeha nizaha tany misy anao. Est ce que misy telefôny zany nareo afaka iantsoana anareo raha ohatra hoe misy olo zegny mitady toditody hoe hitady anareo mivantana, misy telefôny afaka azahoana anao? Ohatra hoe le telefônin'ny zokinao, misy telefôny afaka iantsoan'olona anareo? Misy sa tsisy? Tsy manana. Tsy manana telefôny? De henontsika zany izy tsy manana telefôny ry zareo, de raha ohatra zany zandry, ohatra hoa manana telefôny kely zany za, manana telefôny kely tena tsotra, ialako tsiny aminareo jiaby mizaha, ndraindray misy handatsa za koa nareo niany hoe telefôny ohatrohatran'izao ve omena olo, ohatran'ny tena miala tsiny fa atsika zany zandry hitantsika hoe manana talenta de hifanampy zany ny tanjona eto, de ho an'izay manana, ho an'izay hoe afaka manampy ankoatran'izay zany afaka manampy, fa raha ohatra zany zandrikely omeko telefôny tsotsotra kely de efa asiana puce ao anatiny de omena anao zany le telefôny, de iny zany apetaka antsika amle publication am'ty vidéo ty numéro an'iny telefôny iny satria marobe zany le olona te hanampy anao de tsy hita zany ny contact, tsisy ny fomba tokony hifandraisana aminareo de omeko telefôny zany elah raha hoe. Raha ohatra hoe mety amin'lah zany le izy, de sûr elah fa tsy ho arian'lah le téléphone fa omeko téléphone tsotsotra kely zany elah. Hitantsika jiaby izy ty ato e, raha juste hoe noho izy tsisy téléphone ampiasaigny mba hazahoantsika jiaby izy appel, de omeko téléphone tsotsotra kely izy ty. Hitantsika e, téléphone tsotsotra hely izy ty, de efa asiako puce mihitsy ato, mbola puce-ko fa afaka iantsonareo azy satria le puce afaka kahiagna olo izy. Puce tsy de miasa loatra aminahy moa zegny hoe mbola tsisy olo managna le numéro, fa apetaka amle publication, de omeko le zandry kely le téléphone mba hahafahantsika jiaby zay malala tagnana managna atao afaka hagnampy lahatra kely, fa hitantsika zalahy izy mahafinaritra e, tegna mahafinaritra be zegny le feony, tegna zandry kely afaka ampiagna izy. De omeko téléphone zegny izy mba hahafahantsika jiaby mifandray aminazy, na za ary mba mijaly za fa tegna hoe nijaly zegny za vao nahita izy. De omeko téléphone zany anao zandry kely mba ahafahan'olona faly kely anao zany. Zay ahoana zany fihetseham-ponao nahazo an'le téléphone? A tenena mafimafy fa tsy henon'olo. Faly. Faly ve ty zany le téléphone zandry? Ino le téléphone? De le téléphone zany tazomo tsara, de raha ohatra zany le zokinareo zany mitazona an'le téléphone mba hialagna am'le hoe tsao de simba le izy na very. De apetako am'le publication eto zany le numéro an'le téléphone ahafahantsika miantso zandrikely mahafinaritra ty. De zegny izy e, izy moa ty satria tsy eo le bandy mitendry igny mba saika hanaovana démonstration kely eto izy, fa tsy eo zany le bandy zokiny le mitendry igny, de izy rery ihany zany no hitako, de anaovako vidéo kely eto amitsika mba miangavy re tokoa ho an'izay manaka atao, satria betsaka izy regny hitantsika agny, misy magnampy, misy magnano ohatrohatry zany. De hitako zany ty bandy kely ty zany tena hoe nandona be ny foko, tena hoe nandona zany, tena nahafinaritra be anahy zany izy, satria bandy kely saotra saotra betsaka e amizao ihany fa tsy manino. Tena nahafinaritra be anahy zany le zandry kely satria mahay izy e, tena mahay tsara be ny timbre vocal-ny. Zay no tena hoe nanetry anahy, tadiaviko aho ty zandry kely ty, de mba asia olona ny contact-ny sy ny sisa mba ahafahantsika rehetrarehetra mifandray aminazy zany. Zay zany le izy ka raha afaka miteny kely le zalahy zandry mba omeo hafatra farany zany le olona nahita vidéonao sy tena hoe mankafy an'lah mihitsy, de mba ome hafatra kely zareo. Zaho any Sabotsy mipetraka, 12 taona, dia ny toerana anarako Tovison Lahatra Tafita Joany, ka raha afaka hitady anay nareo dia eny Amana Ilafy ihany. Any Ilafy, de Ilà manko efa nahazo téléphone koa, de efa misy téléphone hoe de afaka antsoinareo zany, teneno amin-dry zareo koa. Efa misy téléphone aho fa afaka antsoinareo. Zay zany ny hafatra avy am'le zandrikely, de zay zany e, tena mahafinaritra elahy lesy e, de tohizo zany ny talenta, de tonga amin'ny avo indrindra lesy elahy, satria zahay hanampy an'lah, ampiny elah, zay azo atao ihany no atao, fa zay e, hanampy, vonona hanampy an'lah zany zahay, de mbola misy olona marobe ihany te hanampy an'lah, fa le olana zany tsisy contact, tsisy inona ny tokony ifandraisana aminareo, fa anao zao efa nahazo téléphone kely tena tsotra iny zany, fa ny fo manolotra an'izy iny zany tena hoe lehibe, satria tena mandona lesy elahy e, tena mahay, tena mahafinaritra e, de tohizo ihany zany le zavatra hainao fa tsy maintsy hahatonga anao amin'ny avo indrindra lesy io e. Zay zany le izy, de mankasitraka antsika rehetrarehetra nanaraka an'le vidéo, de izy io e, lahatra efa misy téléphone izy manomboka izao, téléphone tsotra kely, ialagna tsiny amintsika jiaby ho an'izay andatsa raha karaha regny, fa zay azo atao ihany no azo atao fagnampiana fa. De mba tsy mijaly amin'izay zegny atsika raha ohatra mila azy na mila hoe ny ray aman-dreniny afaka akanareo azy, ohatra hoe hitondra anazy hoe tena faniriako anie tena hitondra an'le riko de mpanaovina hira mihitsy no entina studio, fa miandalana eo zany, miandalana eo, fa io tsy avela zany io e, tsy avela io, fa efa mandeha lalagna zegny atsika zao. De zay zandrikely a, de manao veloma atsika rehetrarehetra le nagnaraka an'le vidéo hatramin'ny farany. Misaotra betsaka.